Nahatratra ny taona, nahatratra an'izao fotoan-dehibe izao, nahatratra ny fahadimy taona ihany koa ny radio. Tonga soa teto tsika mianakavy, ny haja sy ny dera ary ny voninahitra atolotsika an'Andriamanitra amin'izany fahasoavana lehibe omeny antsika izany. Eto koa dia mialohan'ny hitondrako fitenenana dia te hankasitraka anareo aho. Mankasitraka rangahy tonga maro be androany a! Aoka leretsy a! Aoka leretsy a! Merci! Merci! Ya. Dia mankasitraka ihany koa ny avy lavitra rehetra rehetra. Tsy ary voatanisako eto daholo izy ireo sao misy adino a! Ao zareo avy any Fianarantsoa, avy any Vakinankaratra, Avy any Ambohidratrimo a, isika eto amin'ny distrikan'Arivomamo a, zareo any Andramasina any a, zareo any Anjozorobe any a, zareo any Miarinarivo any a, Tsioromandidy a, Manjakandriana sy ze tsy voatanisako rehetra le retsy fa tena misy latsaka izany a, be dia be tsika Ankazobe a, zany ary fa misy adino a, be dia be tsika fa dia aza atao. Hampalahelo na zavatra sahala amin'izany raha misy latsaka fa maro be misy avy lavitra isika, misy avy amin'ny faritra avaratry ny Nosy, atsimon'ny Nosy iny, tonga eto daholo amin'izao fotoana izao. Mankasitraka e! Dia izao a, ny antsika mandroso ianareo maire sy député maro isan-karazany a, maro be. Paoly a! Fa zao, mbola ho tononina tsirairay eo ihany izy rehefa avy eo satria misy firariantsoa ho atao ihany koa eo a! Ho an'izay hanao an'izay firariantsoa sy fifampirahavana tratran'ny taona izay zany dia somary mankato ambadika ato a! Fa ho asesin'ny mpanentana ilay izy rehefa avy eo a! Dia efa miomankomana isika satria mandeha ihany koa ny fotoana ao anatin'izay. Ny teniko amintsika androany a! Raha mihaino an'ilay hirantsika tamin'ny radio fivoarana teo tsika dia hoe. Hifampitondra isika, hifanampy amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Efa nanao tsika sa tsy nanao e? Raha mino an'le hiran'ny radio fivoarana teo tsika dia hoe hifanampy tsika, hitady lalam-barotra, hitondra fambolena vaovao. Efa nanao tsika sa tsy nanao e? Raha miheno an'ilay hiran'ny radio fivoarana teo ihany koa isika dia maheno hoe hamboly hazo isika hanamaitso ny tontolo mba hilatsaka ny orana. Manao tsika sa tsy manao zao e? Dia zao, ny antsika ny teny nomena tsy ho voavaina ary tsy havadibadika fa toko ireny. Ary tsika tsy milaza zavatra tsy ho vita zany ka hampanantena tsy misy fa ze zavatra afaka ampandrosoana. Araka ny efa noteneniko antsika hoe raha mieritreritra ny hampandroso aho dia mieritreritra ny hampitombo ny fidiram-bolan'ny olona, mieritreritra ny hametraka an'izany fandriampahalemana izany, mieritreritra ny hamerina an'izany ny tontolo misy antsika ho maitso izany, mieritreritra an'izany rehetrarehetra izany aho fa tsy manao kabary ambony vavahady fotsiny ihany. Ary ny antsika rehefa miteny dia manatanteraka tsika leretsy a! Aoka leretsy a! Aoka leretsy a! Dia zao a! Be dia be ny zavatra mbola ho ataontsika. Tsy ary ho voatanisantsika eto izany rehetrarehetra izany. Nisy ny tolona nataontsika teo a! Araka ny efa nanentanako antsika hatrany am-boalohany a, nareo mahafantatra tsara. Tato anatin'ny radio fivoarana izay nifandraisantsika, nabaribarintsika daholo ny tsy nety rehetra tany aloha, ary tena tsy nanaiky hatramin'ny farany tsika, isika no nijoro nitarika voaloha, ary isika nijoro hitarika hatramin'ny farany, ary nisy an'ireny fisamborana ireny, dia mbola te hiteny ihany aho hoe misaotra leretsy a! Tonga maro be nareo. Raha hiteny aho hoe ohatran'ny vitsika, takany kely le vitsika leretsy a! Fa tena betsaka nareo a! Itsika efa niteny hoe raha misy iray mikitika ny amintsika, isika rehetra miara tsy manaiky. Satria tsika miady ny tsara, ny tanjontsika araka ny efa resakitsika dia izao hoe aleo rangahy ny ratsy mba ho resin'ny soa. Aleo rangahy ny ratsy a mba hitsahatra amin'izay a fa mba hanjaka ny soa sy ny tsara. Dia raha ohatra ka misy mitady hanimba ny soa sy ny tsara, tsy manaiky tsika leretsy a! Tsy manaiky tsika e! Ary ny antsika teny a, efa nomena hatrany am-boalohany a, dia tazomina hatramin'ny farany a. Vita re ny tolona a, dia izao no teniko aminareo a, mbola hijoro foana tsika hatramin'ny farany a, ary a, hiteny foana raha mbola misy zavatra tsy mety a, satria araka ny efa niresahako antsika, izany misolelaka izany a, Dia tsy hisy aty mihitsy. Odoy e. Zany hisolelaka zany an, dia tsy ho hitanareo aty mihitsy. Rehefa mety dia mety an, rehefa tsy mety tsy mety. Fa tsisy hoe atao izay hahafotsy ny mainty. Tsika tsy manao an'izany an, fa rehefa tsy mety dia abaribary an, ho fantatry ny olona rehetra rehetra. Dia isika hatramin'izay, fivoy hatrany am-boalohany hoa a, dia fivoy mandrakizay tsika, tsy miova mandra-pahafaty a, aza manahy ary aza matahotra ianareo a, fa tsy hivady belirano isika. Tadidinareo ilay resakitsika tany am-boalohany e? Hoy ny sasany hoe, jereo ny lahy eo tsara fa vao lany io zao dia andeha haka re. Odoy e! Odoy le boum moa! Tsy makany zany tsika. Fa nijoro hatramin'ny farany tsika manana ny hazon-damosina. Nijoroantsika dia ny hazon-damosintsika. Misy miteny hoe inona ny ao aorianan'io, iza ny ao aorianan'io? Hazon-damosina ny ao. Azafady.